Ao anatin'ny vaovao mahakasika ny fetin'ny faran'ny taona sy taom-baovao isika. Amin'izao fetin'ny faran'ny taona izao ary dia saiky tsikaritra fa manohy ny fiainany tahaka ny andavanandro ny mponina. Raha ho an'ny teto an-drenivohitra ohatra dia teo ireo mpivarotra izay mbola nanohy an'izay asa fitadiavana izay. Teo ihany koa ireo manararaotra any an-tsena ireo fitaovana ilaina isan-karazany amin'izao fetin'ny faran'ny taona sy taom-baovao izao. Nihena ireo olona misafidy ho any amin'ireo tanàna lehibe ivelan'ny renivohitra manatanteraka ny fetin'ny faran'ny taona tamin'ity taona ity, raha mitaha tamin'ny taon-dasa, raha ny nambaran'ireo mpitatitra tety amin'ny fiantsoana ny fiara fitateram-bahoaka amin'ny zotra rejionaly tety Ampasampito. Nahitana taratra izany tety anivon'ny koperativa mampitohy an'Antananarivo amin'i Moramanga. Saika ireo olona hody na ireo olona manana fianakaviana mipetraka any an-toerana no mandrafitra ny maro an'isa amin'ireo mpandeha. Handeha ho aiza izao amin'ity faran'ny taona ity? Handeha ho any Moramanga. Misy ve efa fanao isan-taona? Tsy dia tena hoe fanao isan-taona izany fa arakarak'ilay hoenti-manana no atao. Misy antony manokana ve nisafidianana ny hoe mankany Moramanga? Any ny ray aman-dreny dia mandeha mandeha. Efa fanao isan-taona ve ilay isaka Zay aho mipetraka atsy atsy. Hay dia avy nanao fety taty izany no any? Sa nanao vacances sa? Nanao vacances. Dia any izany nanao fety ny faran'ny taona? Tahotra noho ny firongatry ny tsy fandriampahalemana na ihany koa ny fitotonganan'ny fahefa-mividin'ny tokantrano malagasy amin'ny ankapobeny no mahatonga ny fihenan'ny mpandeha, raha ny nambaran'ireo mpitatitra. Tsy nisy anefa hoy izy ireo ny fiakaran'ny saran-dalana fa dia nijanona ho 5000 ariary ihany izany. Tsena amin'izao tena tsy arakaraka ny tena hoe faran'ny maha-faran'ny taona anazy fa tena tsy misy mihitsy ny mpandeha amin'izao raha eto Moramanga aloha no resahana. Atao an'izay ohatr'izao tsy tsy mipetraka mihitsy fa mivezivezy foana na fotoana isakafoanana raha tsy dia manana an'izay. Izao nefa izao hoe tamin'ny dimy maraina no tonga izao indray vao handeha nefa be dia be ara tsy nandeha teo alohanay. Mahavita deux aller retour indray mandeha aller retour hoe trois trois zay tady aller retour sisa angamba dia zay. Adiny roa sy fahefany na adiny roa sasany eo eo no anatanterahan'ny fiara iray ny lalana mampitohy an'Antananarivo amin'i Moramanga. Fantatra fa tsara ny lalana mampitohy ireo tanàna roa ireo.